Namoaka resaka sy namoaka faneho an-kevitra ny mikasika ny tsy fandriam-pahalemana izay malaza ankehitriny moa ny solombavam-bahoaka teo aloha. Be dia be ny zavatra izay nolazainy, be dia be ny faneho an-kevitra izay nofaritany tao anatin'ity fanambarana izay nataony ity. Ho lazaintsika moa ny mikasika ny filazana izay nataony sy ireo rehetra izay tokony holazaina. Fa mialohan'izany aloha dia efa fantatra anareo, entanina foana ianareo mba hiabona ny saina ary aza adinoana koa ny mametraka ny kômantera noho ny farany dia aseho izay amin'ny video. Ndeha aloha ataontsika izany fanaovana abonnement izany mialohan'ny hirisoantsika amin'ny votoatin-dresaka izay ataontsika ato anatin'ity video anankiray ity. Ndao ary tompoko lahy, ndao ary tompoko vavy. Ino moa ny mikasika ny fanentanana ianareo rehetra mba hiabona ny saina fandeha ary hidirantsika avy hatrany ny resaka izay nataony solombavam-bahoaka teo aloha. Ity solombavam-bahoaka teo aloha ity moa dia anisan'ny solombavam-bahoaka izay tena nanana ny lazany ary mbola manana ny lazany mandraka ankehitriny. Nandefa hafatra ny tao anatin'ny kaontiny izy ary miendrika toy izao ny hafatra izay nomeny. Feno ny fo saingy izao no tiako hozarena amintsika namana eto amin'ny Facebook. Manao ireo forsa ireo aty ambanivolo aty tsontsoromamba isarahana kosa nefa ity exécution sommaire na otage dimbe izao ity tsy asanda alo intsony izao fa kidnapinina miaro terorisma. Midadasika be ny tany handosirana sy hiafenany olon-dratsy tsy ampy fitaovana sy motivation ireo boekely manao mission. Misy olana tsy holazaiko eto fa be no susceptible amin'izao fotoana izao ary efa tapitra no esorina tamin'ny toerany ireo henjana fantatro sy ny fandray tsy tapaka tamiko tao anatiny io sehatra io afa-tsy anankiray. Fa izao nama hoy ity namana ity rehefa nilazany faneho an-kevitra tao anatin'ny kaontiny. Atsangano ny brigade de drone nafa be ny boekely efa henjana amin'io hanampy amin'ny fanenjehana sy localisation dia déclaration de guerre no andrasan'ny olona izao. Rodirodina andian-tafika mitora-jofo mihitsy amin'izay tany andalovana hoy ity namana ity hatrany. Tsy hitsikera aho na hanory sanatria fa mahafantatra ny antony sy fototra io ny ao ambony rehetra ao. Mbola tsy tratra ny namony any lalaina Ramalajaona, mbola tsy samody any an-tranony sy asan'ny taniny Ritojo ilay boekely ringana matin'ny dorana ny fianakaviany any Ambolotarakely. Efa voasambotra sy voaheloka ireo nangalatra ny ombin'ny tary ao ampando tao aorian'ny famoriam-bahoaka nataon'ny faneva saingy tsy nisy tafaverina ny ombiny. Mitebiteby sy matory an-tsaha ny tantsaha maro, indrindra ny loza indrindra mitady hokivy ireo izay manam-bola mpanangom-bokatra mpivarotra mikirakira vola aditany. Kariera vaky reglement de compte hendrikendrika sy ny manipulation izany no hiainanay aty ary vomaika loza isaky ny ankaiky fifidianana. Noho ny faramparany indrindra tamin'ny fanambarana izay nataony ity solombavam-bahoaka teo aloha ity no nilazany hoe anontania faneva fa fantantsary mahereza daholo ho anontanindrazana. Izany moa ny hafatra izay nomeny ity solombavam-bahoaka teo aloha izay tena manana ny lazany ity. Nanolonany io fanambarana izay nataony Rosy io dia be dia be ny olona izay naneho ny faneho an-kevitra, be dia be ihany koa ny olona izay nilazany saim-pantany. Ndeha ary ho jerevantsika vetivety ny faneho an-kevitra ny olona vitsivitsy maromaro nanolonany io fanambarana izay nataony Rosy io. Ity namana anankiray ity moa dia nanao fanambarana toy izao ny fanambarana izay nataony, izany hoe faneho an-kevitra izay navoakany nanolonany io fanambarana izay nataony Rosy io. Hoy izy hoe manahy aho hoe fandohana ankolaka ny vahoaka amin'ny taniny koa. Maromaro ihany ireny eny Mahamasina ireny rehefa filatroana teny iray midina avy any ambony dia mety fofoana ireo zava-doza ireo. Mbola manahy ihany koa aho hoe tsy holazainy any ambony ilay teny. Izany moa ny faneho an-kevitra ity namana anankiray ity. Fa ny sasany kosa nilazany hoe tsy haiko aloha fa rehefa enina amby roapolo jona dia feno fitaovana aretirety eraky ny kianja fa aiza daholo ireny ary ampiasaina ho aniza. Na tehanao aza ireo forsa ireo ny dahalo indray no manana fitaovana nohony zareo. Izany moa ny faneho an-kevitra ity namana anankiray ity. Miendrikendrika toy ireny daholo moa ny faneho an-kevitra n'olona be dia be nanolonany fanambarana izay nataony solombavam-bahoaka teo aloha, tsy iza moa izany fa Andriamatoa Rosy. Ndeha ary isika hiresaka zavatra hafa indray fa apetraka antsika ny mikasika faneho an-kevitra n'olona sy ny hafatra izay nomeny Rosy izay. Mangalatra mitampiadiana iray solapamakitrano tratra ambodiondry ary mpisoloky olona miisa efatra no voasambotry ny polisy miasa amin'ny fitalehovam-pagitra aloatra Mangoro. Nahitambokany ny asan'ny polisy tao
amparafara vola sy ambatondrazaka ary aloatra mangoro ny andro ny 5 sy 30 aogositra 2024 sy roa arivo. Lehilahy iray tomponantoka tamin'ny halatra amin'ny tampiadinany sehy tao amin'ny distrika ny amparafara vola no tratra tao an-tranony ny 30 aogositra teo. Mbola hita tao aminy ny basy vita gasy iray sy ny bala kalibra 12 miisa roa. Jolahy iray ihany koa no tratrany ireo polisy ambodiondry niditra ankeriny tao an-tranon'olona iray hanatanteraka ny vakitrano. Nahitana bara-pinsy sy antsy maranitra teny aminy, nanararaotra ny jiro tapaka izy ka ny hekitrekitra ny tsisy hahita saingy tratehaky ny polisy. Olona miisa 4 ihany koa milaza fa mahay manamboatra vola ary mampitombo izany avo telo eny no voasambotry ny polisy tao amin'ny fokontany Ambohimasina Ambatondrazaka ny Omaly 30 aogositra 2024 sy roa arivo. Ramatoa iray no voasolokin'izy ireo ka vola mitentina 3 tapitrisa ariary lasan'ireo mpanao ratsy. Hita tao an-tranon'izy ireo ny fitaovana fampiasa amin'ny fanaovana vola sandoka finday miisa 4 sy vola 5 ariary. Efa eny amin'ny biron'ny polisy avokoa ireo olona miisa 9 ireo alohan'ny hanolorana azy ireo amin'ny fampanoavana. Fa ny tany Manditsara kosa dia basy vita gasy roa no hitan'ny ankizy sendra ny lalao. Ankizy iray 5 taona monina ao Ambalakompania sendra ny lalao no nahita basy vita gasy roa tanatina harina plastiky na hoe sase ny andro ny zoma 30 aogositra 2024 sy roa arivo tokony tamin'ny 10 sy sasany antoandro lasa teo. Raha araka ny vaovao izay nivoaka moa dia roa metatra miala biron'ny fokontany ao Ambalakompania kominina ambanivohitra Manditsara no nahitana fitaovam-piadiana ireto. Avy hatrany nampandrepitany filaminana ny fokon'olona teny antoerana, nidina teny nijerin'ny zava-misy ny polisy pirenena ampanaovana fanadahadiana ny mpitandra ny filaminana ankehitriny ary efa notazomina eny amin'ny komisaria ireo basy ireo. Rehefa voalaza moa ny mikasika an'izay dia andeha resika hiresaka mikasika Benjakely. Fantatsika amin'ny filalaovana filma gasy i Benjakely ary nitondra avo izany izy. Ankoatran'izay anefa dia mpanao kasy point eny Ankadikely ilafy eny izy mivady ka notafian'ny daalo Omaly Hariva ary voatifitra teo ankaikin'ny fonony vadiny antsoina hoe Saoly izay mila fandidiana farany izay haingana. Lasany ireo daalo tamin'izany ny vola rehetra ka tsy misy intsony eo ampilatananaizy ireo ka mangataka ny fitondram-panjakana mahefa sy avy amintsika mpiraitanindrazana rehetra mba hanampy azy ireo hanome izay fontsika ho azy ireo fa vonjy aina izy ity. Ity moa misy laharana izay azahoana any Benjakely mivantana ahafahantsika manome izay fontsika 0381028906 izay mitondra anarana hoe Roland. Hasizerano misy azy ireo amin'izao ary miandry fandidiana nefa mbola tsy afaka manao izany noho ny tsy fisiany eo ampelatanana. Isaorana sahady ary misaotra indrindra ho antsika izay hanome izay fontsika ho azy ireo ary mangatabavaka amintsika mianakavy izy ireo mirary fahasalamana aingana ho vita sy ho aman-tsara izany fandidiana izany. Zay moa ny mikasika any Benjakely, zay ihany koa ny namarana ny videontsika ry tompoko vavy sy tompoko lahy koa dia mankasitraka anareo navitanay hanatra amin'ny farany ary mbola entanina foana ny mbola hanaranareo ny video manaraka. Zay fa tsy hitanay lava ny resaka mety abeloma izahay. Veloma daholo tompoko lahy, veloma daholo tompoko vavy manaraka indray eo.